Mirahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana hatrany no anolorana antsika indray ny vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro ary amin'ity anio ity. Ao anatin'izay raha makasika ny 3 andro manaraka dia tsara ny manamarika fa ny andro ho maimaina hatrany aloha ny vanin-toerana ao anatin'izay 3 andro manaraka izay fa aty amin'ny afovoantany kosa dia saika hisongadina ny fidinan'ny maripana ambany indrindra, izany hoe ny maripana ny vao maraina. Jerentsika ny antsipiriany avy hatrany mahakasika an'izay mety ho toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia araka ny tahantsika dia tandrifin-drahona no miserana aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany aty. Somary mandrandrahona kely aty amin'iny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo, Alaotra Mangoro, ny ilantsanany Amoron'i sy aty amin'ny Haute Matsiatra iny, raha toa ka ny masoandro mibaliaka no tena hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Tolakandro kosa indray, mikasika an'izay toetry ny andro izay hatrany dia maina amin'ny ankapobeny faritra maro manerana ny Nosy hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Aty amin'ny andrefana dia ny masoandro no tena hibahan-toerana. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray ary dia manodidididina ny 21 ka hatramin'ny 25 degré Celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. 30 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 28 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Manerana ny Nosy kosa dia any Antsiranana Diego no misy an'ny mafana indrindra, 34 degré Celsius. Ho an'ny tontolo andron'ny alakamisy kosa indray ny vao maraina dia misy hatrany ny andian-javona izay mahatonga ny andro mangatsiatsiaka ho an'izay vao maraina izay aty amin'ny afovoantany. Ho maina ny faritra ankoatran'izay raha toa ka mandrahona aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy sy atsimo ny Nosy aty. Mahakasika ny maripana ho an'ny alakamisy ary dia manodidididina ny 24 ka hatramin'ny 28 degré Celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. Somary mangatsiatsiaka aty amin'ny Vakinankaratra sy Fianarantsoa aty ny vao maraina, manodidina 31 ka hatramin'ny 32 ny mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 25 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Somary misongadina ihany koa ny fidinan'ny maripana ambony indrindra aty amin'ny faritra atsimo andrefana. Any Diego hatrany no misy mafana indrindra ho an'ny alakamisy, 35 degré Celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andron'ny zoma kosa indray mitoetra hatrany ny andian-javona vao maraina, misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Ambatosoa sy Analanjirofo sy Antalaha aty. Any ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny zoma dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 27 degré Celsius eo mafana indrindra aty amin'ny afovoantany. Somary mangatsiatsiaka ny vao maraina ny Fianarantsoa any, 8 degré Celsius, 27 ka hatramin'ny 29 kosa ny mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka atsinanana, ary manodididina ny 24 ka hatramin'ny 33 degré Celsius ny mafana indrindra aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Any amin'ny tendrony avaratra hatrany no mafana indrindra manerana ny Nosy, 34 degré Celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany moa amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.